Mpanenjika? Tss! Asa soratr'i Njarasoa Mioralalaina Patricia. Ireo hamelona ny tantara. Tiana, Daniela, Niony. Jackie S, Alain. Tonga soa eto Dago ihany lah ry Mandry e! Hum! Hafa ihany izany rivotr'i Gasikara izany e! Aleo aloha hijerijery amin'i Tantely. Izy mantsy hono no haka ahy. Ry papa sy maman mbola manomana fety be hoe e! Hanao fety be tsika hoy izy mivady rehefa tonga soamatsara elah. Hitako eto sahady ny hafalian'izy mivady. Indrindra moa fa i maman asiany ranomaso kely iny. Mahandry! Mahandry ah! An? Misy miantso ve za zany? Mahandry! Aty lesy ry Mahandry ah! Ah! Raha Tantely! Tsy maheno mihitsy ange se e! Arahabaina aloha tonga soa eto an-tanindrazana e! Eh, bonjour letsy e! Dia ahoana vaovao sy maresaka, salama daholo nareo aty? Salama daholo ka! Se zao no manahoana? Omeo ahy aloha ny bagazin'i se e! Sahirana be mihitsy se amin'ireto. Eh, ty ary e! Dia ahoana? Tena ela ry se zany a! Se lasa natavy be a! Se koa ariko! Sady lasa vazavaza endrika izany a! Vao mainka me bogosy andro aman'alina. Aza mahasoso teo letsy a! Fa zao aloha e, mitondra ny se an'ilay tennis ihany ve za? Ah, tsy adinoko iny ka. Nataoko anankiroa mihitsy a! Jereo reto entako, be dia be sahala amin'inona? Nanafatra avokoa nge nareo e! Ee, mba manana an'iza nafarana moa lesy zay a! Eo aty re nalefa ato anaty malina dia andeha tsika. Reto ary e. Oay, mila mandalo grande surface kely tsika sy elah avy eo a. Mbola misy zavatra maromaro nafaran'i maman mantsy. Ay, tsy maninona izany ka. Andao ary hanainga amin'izay e. Efa sasa-miandry an'lah ny vahoaka sy ny olona mantsy. Ndao e. Orianitra, Efa eny indrindra akia ny vaovao farany. Vaovao farany? Tantarao akia fa misy inona? Hiova directeur hono tsika atsy ho atsy. Aiza koa e? Ie. Retraité hono bainina be dia zany zanany avy any andafy zany no handimby azy eo. Ataovy matotra koa e. Mba source fiable ve izany tenendry izany e? Oadray, source tena sûre retsy ah. Sady mbola miampy koa hoe oay, bandy beau gosse kely hono izany. Mandry Rabemanantsoa ny anarany. Nareo akia dia maharaka ka. Drii! Ny actualité retsy tsy maintsy arahana isan'andro ah. Marina aloha izay e. Mba tiako ho hita ery akia izany izy izany ka. Eny akia ko. Ndry koa. Ho avy izany ny beau gosse-ko. Manomboka eto ndry dia mila mihetsiketsika sao rombahan'ny sasany eo indray ny entana. Sady mety misy team building kely ao isika andraisana azy a. Izany ve kia? Ie, dia avy eo misy after work. Oh, ay e. Izao izany dia efa omaniny fa manjana. Tahaky ny inona retsy a. Tiako ery izany. Dia ahoana nefa ny ataontsika amin'izany e? Za efa nijerijery akanjoko. Andray, ndry zao dia taraiky be vao niteny tamiko. Aiza koa e. Hitako. Nenà angamba ny mety robe maxi kely anaovako amin'io e. Sady ny andro koa kia mangatsiaka, mety izany. Iny koa mantsy mampiseho tsara ny bikako e. Fa zao a, somary ataoko avoavo ny talon-ko. Mety Dia amin'izay izany. misongadina tsara. Tena Indrindra tsara ohatran'ny be. sirène iny. Eny akia, tena mety be izany. Dia hisongadina hono kala. Dia hitantsika eo ary izay tena hisongadina ko. Eh! Ary ndry kito mitonaka be fotsiny ah! Azafady akia ohatran'ny variana kely aho. Ny ndry inona ny anaovana? Tena mbola tsy haiko akia e. Vao izao anie hoa za vao maheno an'izany e. Mbola vao hijery akanjo aho. Dia nefa rahoviana akia? Tsy dia haiko mazava aloha e. Fa hoe mety amin'ny zoma hono. Aiza kosa akia? Izy anie hono efa ela no tonga teto Mada e. Angaha? Hum. Saingy amin'iny semaine ambony iny izy no mety handray asa. Hum. Rapida be koa anie akia nareo maka information e. Tena miaiky an-dry mihitsy aho izay an. Hum, fanamby indray aloha tsy miraty opportunité izany e. Ilaozy midanàka be eo ihany. Rindra be mony aho izao an, efa avy nanao JP. Angaha? Taraiky eo ty marina e. Hay ve? Za rery izany no taraiko ko. Eny e, aleo ary aloha hijery raoby e. Hijery raoby dia najanona tanteraka mihitsy ny asa? Hay indry ko. Tandremo tsika le za-dratsy eto an. Sendra masiaka be izany directeur vaovao izany. Kotoloza no hanjo ve kia? Avia aloha hiaraka hijery live tsika fa misy reto ka. Ahoana aloha fahitan-dry an'iny noteneniny teo iny e? Ao e! Tsara ve izao ty? Mety amin-driaka io a! Zany e? Hum. Mandrosoa! Dia ahoana ry se a? Pare sa ahoana? Efa miatrana miandry an'i se ange ny tovovavin'ny orinasa Sandratra e! Efa manao manjamanja sy metimety kely avokoa izy mianakavy ao. Aza mahita teneniny akory se a! Ka tena marina ange izany e! Migeste be daholo ry zareo. Handray directeur bogos hono. Tandremo letsy izany a! An! Efa vita ity ny discours e! Andao amin'izay ary hidina isika, sao sorena be ao koa papa. Ndao ary e! Efa sasa-miandry ny mpiasa rehetra. Sady teneniko zavatra koa se. Aha. Za anie ka asain'i papa mitady vady amin'izay e! Tsy maintsy vehivavy gasy hono en plus. Tsy manaiky mihitsy izy mivady ao. Tsy efa taonany kosa ve lesy izao e? Aa, mbola tsy haiko ry se a! Ohatran'ny mbola tsy nahita an'ilay silam-panahiko aho angamba. Inoako a, fa mety hahita se androany. Ok izay ny vazivazin'i se, ty tamin'ity papa. Hanahirana tsinona raha henony eo izany. Vao may io hanampy trotraka. Hum. Dia ahoana ry Hanitra? Andao handeha fa eo dia miafiafy be eo. Inona ary ity? Ah, kamo aho ka. Manaikitra be ny kiraroko. Perte zany nareo ko. Maninona? Jereo ange Fanamby e. Efa nahazo solo sahady. Sady amin'io miaraka amin'ny mahandry. Ehe. Mora velona. Io tena tsy manaiky gisitra mihitsy an. Feno azy ny trano nefa mampime be. Ohatra e. Maninona? Ny kiraronareo kosa ve no tsy mety dia ny olona no faute e. Leky e! Ary ndehana koa nareo mandeha any ka! Tsy hoe manesoneso olona eo, mahatsiravina tsy hoe dia manadrohadro olona fotsiny. Inona ary ity resy tsy miady ity? Andao handihy. Tary fa entiko eny akaiky mandry ndry e. Efa hoe le kiraroko a manaikitra be, makamo be. Angaha tsy nitondra an'ilay kiraro tsy tapa-kevitra ireny e? Ka kiraro vaovao anie ity ry Tantely e! Tsy efa nasiana réserve any anaty poketra zao? Hum. Sa ve soloiko rems? Dia hiaraka izany tsika? Hum va, tapa-kevitra andraso aloha soloiko Zay anie ho ahy e! Ary haingana ary! Dry, vao miditra moa dia efa voamason'iny be no mitsena ahy. Hum, maharary ery izao ny fony hoe ahoana no afaka niditra tara? Nefa tsy hainy hoe efa tsara resaka tamin'ny directeur kely aho. Hum, ary tsaratsara boyfriend izy izany an! Tsy hanaiky aloha za fa tsy maintsy manana ohatran'iny koa e! Ndry indray ry Hanitra, tsy ataoko mahasongona ahy izany, za mbola manja noho i ndry. Hum! Efa manao ny fidiran'ny lefitry ny orinasa anie akia nareo izany e! Aiza ko amin'ny 10 vao tonga? Hum! Mafy akia ndry e! Tsy lefitra akia ka! Future directrice kely! Fa biasa be angaha ry ty a! Hum! Future directrice kely. Hum! Marary saina mihitsy ity. Alalan'ny danitra ko asian'ity sira sy. Eh! Ah! Toa midonaka be tsika izany an! Ary ndry izany anie tsaratsara beau friends an! Taiza akia nareo no nividy an'ireny? Zay indray kala ratsy ity. Tsy mba hananan-javatra mihitsy izany kala ihany ity. Inona fa hividy mitovy amin'io indray izao io fa hitako eto. Halako izao! Aleo rangahy ajabaka any loha. Mandreraka be. Eh, kala ihany. Ah. Dry, f'inona akia ty mahazo an-dry a? Nandihy saosa sa maninona? Ah, henoko daholo ny tenin-dry teo akia fa misy zavatra kely ohatran'ny nampiasa ny saiko ah. Ohatran'ny misy zavatra dingo fotsiny any amin'ny birao an'i Mahandry any dia io no mampiasa ny saiko eo. Hein? Inona koa izao no nataon-dry tany amin'ny birao an'i Mahandry vao maraina? Io fa marary saina be sahady. Nanatitra sakafo maraina ny ankizy za fihinandry ary ny ataoko any andry koa ki mampime e. Ty koa mahatsiravina. Maninona? Ary taiza ho ahy le pataloha? Tsy mino ahy ndry e. Kitapo latsaka teny amin'ny fripy ki ty a. Eo koa ty dia mandainga be fotsiny eo. Aleo vasohako. Fripy taiza koa e? Tsy te hiteny aho hoe. Ndry ki, rehefa tsy mino ahy ki ndry dia mijanona. Ary mba atombohy amin'izay koa ilay asa fa eo nareo be tata sika be eo. Nareo efa sady tara miditra mbola be kenkenina be ihany. Tsy azoko hoe nahoana ny aty mihitsy vao manao make up. Jereo kala jejo Eny ho ahy e. Ao fa hitsangana akia za. Mbola hanatitra zavatra eny amin'ny birao mandry iray minitra akia za. Lasa kely aloha za an. Ary toa miseho tsy azo atao n'inon'inona koa ilay kala ratsy iny. Tena sipa mitapy mihitsy iny. Ramose kely, Ramose kely, azafady hoe. Oay, Madame Hanitra. Angaha mbola ato foana? Mbola nisy asa kely nenjehako izay ry ah, dia izay vao vita. Dia mbola saika ateriko aminao ary ilay izy teo nefa ianao ary ohatry ny efa hody e. Urgent ve? Rahoviana ny deadline an'ilay izy? Mbola rahampitso ka. Eny e, aleo ary rahampitso no ateriko aminao e. Nefa ianao ity efa niaritra be ery. Izao lasa taraiky ny fodiana. Ay, tsy maninona izany ry ramose kely a! Aiza moa madame mianatra no mody? Any an-trano. Sao dia mba lalako ihany no dia ateriko ohatra e? Sao dia manahirana an'i ramose kely aloha e? Non, non, tsy olana izany ka. Aiza nareo no mipetraka hoa? Eny Ambanidia eny izahay no mipetraka. Lavitra be ve? Non, tsy olana izany. Ao miakara e. Andao ateriko ianao. Ok ary e! Merci beaucoup. Reto ihany aloha izany no nataoko contrôle a. Aa, ireny aloha no tena maika be. Ok ary e, aza matahotra se fa vitaiko rapida be reto. Za marina ohatran'ny mahita remarque kely. Hum. Lasa ohatran'ny mitarazoka be izany ny asan'izy roa vavy. Ka alaozan-dry zareo manao commande en ligne fotsiny moko. Raha tsy izay indray an, dia manao make up sy manicure. Manja ange ry se ireo sipa ireo e. Ataovy matotra e. Amilona be le asa e. Mila andraisana mesure ireo. Zay aloha dia marina e. Ny mety amin'ireo an, ampidinina grady. Raha tsy izay angamba tsy ho tonga saina mihitsy. Sady sipa be saina be tsy. Efa tato an-tsaiko tokoa izany a. Aleo ireo ahidina dia hitady olona tena matotra omena an'io poste io. Raha omena sanction fotsiny mantsy ireo, hum, mino aho fa tsy hahatonga saina azy e. Ie, mody hoe iray volana roa volana ihany ange ireo no mifitsapitsaka e. Avy eo dia ny ataony ihany ny ataon-dry zareo. Bon, aleo alefa ary ny procédure de recrutement e. Amin'izay tsapany hoe tsy faly aminy aho. Misy fotoana miandry harivariva vao mody, ohatran'ireny hoe tena miasa be ireny. Nefa ss, miandry hanatitra. Mahabe asa fotsiny amin'ny hariva. Aza mba bôgôsy ihany ho'ahy. Indraindray aho leo an'ilay araka-rano zareo a. Kamo aho hivoaka amin'ny bureau-ko. Sady mi-charme be ery izay. Manja anie ho'a ireo princesse-tsika ireo e. Mangina letsy a. Ary ahoana koa ry kala ity tafon-tranonareo Curly tsy tapa-kevitra ohatran'ny zezika ity a? Tsy tapa-kevitra ahoana koa e? Hitako. Io indray nareo ilay zalokosinina a? Hum. Fa hono hoe, inona marina ilay produit nampiasain-dry tamin'io? Ohatran'ny manitra ery izy izany a! Tsa, iza koa no hiteny an'izany eo? Avy eo dia alain-dry tahaka fotsiny e. Hum, aleo hilamina. O retsy a! Fa misokatra ety amin'ny tapikandroka angaha ilay produit e? An? Loza ndry midonaka be fotsiny sady mandinidinika tsy Ndry azoko koa mihitsy. zany. Tsy manao n'inon'inona akia za. An? Juste masque fotsiny io dia zay. Hitako ny voloko anefa folaka be e. Dia mety be ohatran'izao. Mety be hono. Tafo bozaka be izao ve dia mety ohatran'ny zezika. Jereo ty izy misavovovona be sahala amin'inona. Ohatran'ireny taona inona ireny. Ary kala koa ary avy nandoko voloko, eo no mitata be eo. Mba ovaovaina kely akia ny sary a. Le teo a, ohatran'ny nisy naka tahaka dia tsy tiako intsony. Sipa miavaka izany ndry amin'izao. Tena miavaka tokoa. Oadray oa. Nataoko amin'ilay tena miavaka io a. Za irery no manana an'io couleur io. Tsy tokony ho be mpanao mihitsy koa io ka. Aa, ary aleo ry tia miasa amin'izay sao dia be dia eto indray a. Ny hafarany ka à la porte e, marina e. Ie, mesa mihitsy nareo e, sady efa tonga farany. Avy eo nefa tsy manaiky fa hivoaka aloha foana. Aiza ny olona no tsy ho kivy amintsika e? Oui chef a. Sao dia mba lefitra aloha no tokony antsoiko an-dry e. An? Ataovy akia ny asa. Dia ahoana hono ry tantely be tsy misy maminy a? Angaha efa nitsetra no niteny hoe tsy misy maminy e? Ao aloha andramo kely e! Eh si! Ary iza daholo aloha ireo vahoaka be ireto e? An? Olona hisolo anareo ireo ko. Maninona? Dimy amin'ireo no raisina. Sady sipasipa kely daholo a. Inona akia ny idirako? Sipa vinaingitra kely ireo daholo. Io fa mihorohoro sahady. Sady mety mihitsy ny kajy mandry amin'ireo ka. Mba atao akoho kely vatombatony hono. Efa mankaleo le ren'akoho be ato amin'ny tanàna ireto. Reny akoho ny loha be an'ity e. Sh! Kendaiko tsy lereo ty a. Ataovy eo ihany. Hita fa akoho vavy malemy be ko. Amin'io sady tsy hihira no tsy hitehaka. Mikoraraika eraky ny trano fotsiny tony. Akombony kely io vavy io ry tantely a. Raha tsy izany io volo io nampaniriana. Jereo ty izy, manitra an'ilay tapikandrina fotsiny. Nenitoany ny tapikandrina indray no mamiratra lohan'ny hoaviny. Aleo manaja tena sy ho afa-baraka amin'ny mpiara-miasa eto e. Tony efa zatra adim-borontsoloza. Ary lasany mihitsy koa e! Manamaro-maso fotsiny tso. Bon, zay sy zay Madame Kalina no ato amintsika. Efa nahavita ny intégration ianao, Tantely no hampanao formation anao avy eo. Mbola mamerina ny fisaorana anareo hatrany aho nametraka ny fitokisana tamiko. Toky no omeko anareo fa vonona tanteraka an-tsakany sy an-davany ny andraikitra rehetra izay apetrakareo amiko. Eny ary, tsara fa tohizo. Humm, izao. Eny tompoko. Tiako hamafisina kely fotsiny, le relation entre anareo mpiara-miasa. Misy fotoana misy rivotra somary maloto kely izay mitseratsera ato. Ok ianao mba tsy ho mora influencena amina trangan-javatra toy izany. Aza manahy ianao monsieur le directeur, hiasa no alehako eto. Bien, bravo. Ny marina koa aty no handaniantsika ny androtokom-piainantsika e. Marina mihitsy. Isan'andro isan'andro, hihaona sy hifankahita ato foana. Tsara kokoa raha arindra sy alamina tsara ny fiarahamonina aty. Marina be mihitsy izany monsieur Tale. Ok ary, mandeha be ny lera. Aleo ary ianao ateriko any amin'i monsieur Tantely amin'izay. Ndao ary. Eny tompoko. Manomboka masiso be koa. Tany mantsy ny faty fa ny vavam-bahoaka an! Discrète kely a. Marina aloha izay e. Fa efa nitsahatra ianao. Sao hitsangana amin'izay tsika? Andao ary hitsangana amin'izay dia avy eo hipetrapetraka ery amin'ny plage ery tsika. Iza koa izao izany plage izany? Etsy amin'ry malomaloka ry e. Ao amin'ilay misy manga io. Eo no atao hoe plage. Mahita atao anarana toerana koa nareo. Ndao indray arako. Ary hono tokoa ry se a. Hoe ahoana ry se? Tena tsara resaka anie nareo sy mademoiselle Kaline e. Efa tafa ny akama a. Se koa rangaha aza maneso a! Sipa mafy be iny. Mety nareo bogosy tony zao vao mety hanaiky kalako. An? Mafy be ahoana koa e? Ka mafy be hoa, amin'ilay tsy azo atao n'inon'inona mihitsy. Izy koa aloha tena matotra kely e. Hum, tena matotra izy sady haingam-piasa tsara. Tena nahazo aloha tsika nahazo azy e. Ka zay anie ho ahy e. Tsofiko rano se e. Za mety hijanona ho celibat mandramaty aloha. Se rangaha aza dia mahalatsaka eo a. Za koa amin'izao mbola miaraka amin'olona. Zany hoe amour à distance moa. Hay tokoa moa se mbola miaraka amin'ilay amerikana iny. Eh, efa manomboka mangatsiaka ny fiarahanay. Marina tokoa le fitenenana hoe lavitry ny maso lavitry ny fo. Ny olana be anankiray koa, papa tena tsy manaiky mihitsy ny fiarahanay e. Zany a? An! Ilaiko se hozy izy a, manambady amin'izay saingy vehivavy gasy kosa. Hum, za kosa aloha miombon-kevitra aminy e. Hafa ihany ry se zany vehivavy gasy zany a. Gasy ange ry se ka manjy e. Zany a? Jereo amin-dry Fanamby, ry Hanitra fotsiny aloha e. Reny kosa aloha, hum, tena tsy efako e. Fa ahoana e? Diso jefitra loatra. Ny ahy ny vehivavy tiako le tsotsotra nefa tsara. Ka iza moa izany fa tsy Kalina? Tsy hoe tsy maintsy izy a. Hum, fa aleo hita eo e. Papa sy maman ao aloha tena manery be ahy mihitsy. Mila manambady amin'izay hono aho. Efa te hitaiza zafikely hono ry zareo. Za anefa mbola tsy tena vonona ny amin'izany a. Mahaiza misafidy tsara re. Rehefa tena tafiditra ao tsinona, tsy afa-miembotra intsony. Zay indrindra mantsy. Bonjour akia Kalina. Bonjour. Elaela indray nareo vao hita an. Hum. Ary nareo akia tena akaiky ny fon'ny henjana an. Zany e. Aiza akia ko ankizy vao niditra vao omaly ve dia mahazo congé tapa-bolana sahady. Inona loatra ary ny tsy aritr'ity vehivavy ity amiko e? Efa idiviako fa mbola mahita an'izay manenjika anahako ihany. Ataondreo mihitsy izay aleo monina amin'ity toeram-piasana ity tena marina an. Ary angaha akia ndry lasa tsy mahay teny gasy intsony an? Ndry anie no resahako e! Ay, ay ve izany resahan-dry e? Neveriko hoe mitelefaonina anie ndry io. Ndry ity koa akia ry Kalina dia mba miseho miavona an! Angaha kosa moa rehefa tsy be tatasiaka be ohatranareo dia miavona? Mety hoe tsy manan-kambara fotsiny ohatra. Hum! Ary malaza be ato amin'ny tanàna marina hoe ndry sy tatirika hono miaraka. Ndry izany akia tena mora mahazaka a! Dia izay ihany ve no henon-dry tato? Henjana aloha ndry e! Tena henjana ndry ity raha hanao double jeu a! Fa angaha moa ndry ity tsy efa tsenain'ilay papa saosy iny rehefa hariva e? Mbola manontany ve ndry izany sa hoe maka information sûre e? Miresaka amin'i Kala koa toa manahirana be ko. Ndry koa ki dia tena misahirana a! Eny e, misaotra ny manao fikarohana momba anà aloha e! Tsapako hoe tena manan-danja be eo imasonareo mihitsy ny fisiako. Avelako akia aloha ndry a! Miandry ahy ny asako. Efa hitan-dry any biraoko raha mbola te hanontany anà ndry na mbola te hitafatafa amiko e! Izany akia a! Sipa mampime be sahala ko. Ty aloha keliko ty indray hiantra. Kamo mihitsy aho ara-dalàna ka. Misy tenenina be indray izy zao. Hum, sady io fa nitodikala. Jereo izy manao tsiky mihatsara velatsihy be tsy. Mahalaitra mihitsy. Ary toa mandeha irery ry Tony e! Fa angaha tsy tonga ny mpitsena? Tsy manam-bola amidy lasantsy ny ankizy dia asainy mandeha taxi be aho. Hum, tsô! Voa indray izany ry tamin'iny ko. Aia? Soloy hafa retsy rehefa bandy tsy afaka ka hihatra be tsy. Eo am-piketrehana bosy henjakenjana mihitsy aho io izao an. Hay kosa? Hum, mety hiakatrakatra amin'ireny directeur ireny indray angamba. Hum, aleo atao mba misy hanalako lalana koa amin'izay fa mandreraka be. Tsapako be aloha ilay fiketrehana ingahy directeur a. Hitako sahirana mihitsy ilay ry misafidy. Ary hono hoa akia. Ahoana akia? Inona no ataon-dry amin'io tarehin-dry io? Mandina izay tsy izy mantsy ity izy ko. Mandoka ve kindry izany sa maneso a? Ndry koa akia mba sarotra atao. Ka zany moko. Tsy te hiteny indray izao kialo io. Inona ary ny tadavin-dry foroniko eo e? Tsy te hiteny hoe ah dia vita e. Ahoana moa ky ny tarehin-dry nadio be ohatran'io nefa tsy asian-dry n'inon'inona? Ary tsy hanontany koa nga ndry hoe inona mampanify be ny voloko? Eche, volo manify be io ve ky? Sao dia hitondrana shampoing mampaniry volo aloha ndry e? An? Za mantsy ao manana nefa mipetraka fotsiny. Misaotra betsaka retsy a! Aleo amin'izao foana. Izy le manify io mihitsy no itiavako azy. Ah! Ty akia ny bus ko a! Avelako aloha ndry. Ndry ohatran'ny saro-tiavana be tsy. Amin-dry izany le tezitra izany dia tsy mifanao veloma intsony ve? Veloma ihany akia na dia izany aza. Rahampitso indray an! Mila hijerena fika mafimafy kala dahalo io. Ohatran'ny tsy azo atao n'inon'inona izany kala. Tsy mandaitra aminy mihitsy ilay esoesoana sy asiana sirako. Aleo aloha miresaka amin'ny fanamby dia miditra amin'ny plan B indray. Inona koa ary no mahazo an'ireto ankizy ireto? Toa aty amiko daholo ny mason'izao tontolo izao na alina mafy. Oay! Ary inona ary ty amin'ny pataloha ankaliana? Aleo antsoko. Tena afa-baraka izy marina. Mademoiselle Kalina! Kalina! Vetivety anie ianao e! Monsieur le directeur, miala tsiny fa tsy henoko. Vetivety anie ianao e! Eny tompoko. Ohatran'ny misy zavatra amin'ny patalohanao. Asa mety singôma angamba io a! Oay! Andriamanitro o! Afa-baraka aho marina. Ary hitako anie ilay ankizy aty amiko daholo ny masony e! Hum, dia tsy mba miteny akory ry zareo. Hum. Mety taiza no nahazahoanao an'io? Tsy azoko an-tsaina mihitsy a! Aleo verifieko ny sezako e! Misaotra anao. Aleo aloha hitady solution kely amin'ito e. Tsy manahy. Ianao ary ity mampalahelo kely. Zay fa hilaoza kely aloha ianao e. Ndao ary. Amalaraka aleo tonga dia atao amin'izay ka. Amin'izay koa ianao tsy sahirana be intsony e. Mhm. Hmm, mandry izany kafe anao izany a. Aleo marina sotroiko aloha ity dia ny mbola mafanafana. Ohatry izay. Fa misy inona ry Kalina? Fa misy inona hoa? Maty eh! Loza! May ve ny lelanao sa misy inona e? Jereo ty ianao tena tsemboka vetivety teo fa ahoana ry Kalina? Loza saika maty aho marina. Ty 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 mba andramo aloha e, andramo. Omeo aty ara hoe. Oay le ty e. Fa inona izany e? Tena misy olona tsy vanona. Tena tsy rariny kosa rangahy zao a. Fa ahoana koa raha nahatonga an'izany e? Tsy haiko e. Kafe mangidy sira be. F'iza nanao an'ity ry Kalina? Mhm. Manomboka leo a. Din. Azonao an-tsaina ve hoe iza no nanao an'izao ary e? Iza moa fa tsy izy roavavy ihany e! Ireny no mpamosavy malemy ato. Manahirana mantsy ilay mitory tsy misy porofo a! Aleo mangina. Rehefa tsy tantiko ve tsy hiala eto ihany aho Monsieur Tantely a! Ah, ndray kosa e! Tsy misy miala izany eo. Ka leo be aho ko. Aleo fa arahako maso akaiky ireny. Aza matahotra anao, tsy maintsy ahitantsika solution izao fa tsy mety intsony. Tena mandreraka izany raolona a! Izao izany ilay hoe katsaka anaty lapoaly dia izay tsy mataty mipitsika. Izao aloha no teneniko anao a! Milamina tsara. Ataovy tsara foana ny fomba fiasa. Jerenay miadana ny hamahana an'izao. Aza matahotra anao fa tsy maintsy ahitantsika solution izao e! Ok. Avia amin'izay ary hijery an'ity asantsika ity tsika e! Eny ary e! Merci akia Kalina, tena miala tsiny fa lasa taraiky ndry noho ny amiko. Ok tsy maninona ka. Zay ary fa andeha hangoron'entana e. Sao isika voahidy ato. Ok akia, veloma ndry. Eny ary e, veloma. Ry Hanitra koa tena mandrebireby mandreraka. Jereo efa amin'ny enina sasany izao. Izy indray no tafavoaka alohako. Za ty mbola hanidy asa. Mbola hangoron'entana sy hanidy birao. Aleo aloha atao haingana ireto e. Ankizy efa lasa daholo. Aza hitako ka taraiky ato aho. Ohatra e, toa voafafa daholo ny asako teto. Andriamanitro, loza inona re ty e? Dia ahoana izao no ataoko amin'io? Iza indray ary nanao an'izao sangy mahery izao tato? Sanatria ve sangy rahatsin'izy roa vavy indray izao e? Hum! Alao hoe verifieko ny corbeille, sao dia mbola mba misy azo raisina ihany. Hum! Reto tokoa eny. Misaotra anao aho Jesosy. Aleo réinitialisena daholo reto aloha ka. Andriakaka io, toa efa manidy trano Monsieur Edmond. Tonga hoa dia hidio daholo, efa tsisy olona intsony ne any e. Tsy hanitra ve izany? Oay, toa nisy nanety ny biraoko. Ty koa ela be sady miramina be mihitsy. Andraso antsoiko Monsieur Edmond. Aiza moa ny telefaoniny teo? Ndry, aiza koa ny filaoty? Eh oh! Eh oh! Za anie mbola ato e! Monsieur Edmond ô! Monsieur Edmond a! Aiza ianao teo e? Andriakako ô! Lasa daholo ny olona. Ny sécurité amin'ny alina anefa ry ambadika ry. Reny ve aheno ahy koa na horakoraka ohatry ny adala eto aza? Inona re izany ny ataoko e? Lasa aiza koa re ny telefaoniko teto e? Ny marina, iza no nahaka azy? Misy ataoko mahalala ny anarako soamatsara eto. Andraso aloha eritreritra kely aloha ka. Ny jiro ato amin'ny biraoko amin'io mbola mirehitra. Dia ahoana raha ny tsy nahitan'i Monsieur Edmond hoe mbola ato aho e? Sa ny rebireben'ireny maivan-doha ireny dia tary amin'ny vavahady kely no navoakany? Inona re ny ataoko e? Alao ary angaha atao izay déclencher-na ny alarme. Tsy maintsy manao tour au garde robe amin'ny alina. Mety izany. Aleo izay rangahy ny atao an. Tantaraiko zavatra marina ialahy. Fa ahoana ry ty a? Nampiantso ahy papa sy maman omaly hariva. Nampihomehy ahy mihitsy ilay resak'izy mivady a. Fa ahoana hozy zareo e? Haingana tantarao. Mbola même refrain foana letsy a. Efa antitra izay e, izao sy izao aho e, sy ny sisa sy ny sisa. Hain'lah ihany e. Fa inona no manakana an'lah nefa e? Ny vady ho vadiany ireo be dia be. Manantim-potsiny aza ny sasany. Ialahy indray ary no sahirana hisafidy amin'ireo ko. Aza mahakamo kosa letsy a! Nga ty sipa ondrakondrafana rery ty dia ho alaina vady daholo? Iny anie ny miaraka amin'lah mandramaty e! Izay aloha dia marina e! Sady ataon'lah ahoana tokoa moa ny haka taranaka amin'ireo olona tsy vory saina ireto e? Amin'io manao toe-tsaina mpams mandreraka tsy. Miteny an'izany tokoa lah fa kalianao teny fa milavo lefona mihitsy a! Angaha moa mbola mitohy foana ny toetra ratsin'ireo e? Tena ahiako hi-demisiona lesy Kaliana raha zao no mitohy a! Tena ho sahirana mafy anie tsika raha ilaozana e! Ka zay indrindra mantsy fa misy hevitra hitako zay e! Asa anefa raha ho azo atao ihany na ahoana? Teneno ary aloha dia ho hita eo zay atao e! Zao ary e! Bonjour monsieur le directeur, afaka mandroso ve? Madame Fanampy, mandrosoa ianao. Mademoiselle kosa moa e. Hum, miala tsiny. Mahazahoa toerana ianao. Misaotra betsaka. Inona ary no azoko atao anao e? Hmm, amin'izao anniversaire anao izao directeur dia faly miarahaba anao za. Eo aloha mba asiana bisous e. Mouah. Saika molotro mihitsy ny voaoroko ity vehivavy ity. Ah, ary taiza moa no nahafantaranao hoe anniversaire-ko androany? Hum, nanao recherche tamin'ny Google ka. Fa nga diso ah? Tena mahay ianao ka. Mankasitraka be dia be anao. Dia saika hanolotra an'ity cadeau ity ho anao aho. An? Angaha mbola miampy cadeau koa? Ie. Ha, zay. Faly be aho, misaotra betsaka. Zany? Sady cadeau amin'ilay tena tianao iny an? Hmm, dia ahoana ny pro? Tsy mba asiana fetifety party kosa ve? Za io zao tsy niomana tamin'izany mihitsy ko. Ah, bon, aleo ary izany ny invité anao e. Eo moa e. Rariva ohatra. Ka za anie. Ay, zay indray ianao. Kony a! Ny olana hoa a. Eo moa e. Asa dia mampifilafila be toy io. Tsy alina be iny e. Hum. Resinao aho e. Dia amin'ny firy dia aiza? Oui, merci monsieur le directeur. Mankaleo ahy ty ramatoa ty. Aleo moa dia ekena any. Tsy aleo hoe tsinona raha tsy hanaiky eto ako. Miasa anefa ato amin'ny tonona. Dia aiza zany? Hum, angaha ianao tsy mba mahita toerana somary calme sy discret? Hum, andraso marina. Misy toerana tsara kely izay any. Ah! Aleo verifieko raha mbola misy toerana libre ao. Alefako WhatsApp aminao eo ny tohiny. Mety izay a? Sa ahoana? Ok, je t'attends. Mandehana ary aloha ianao tohizo ny asanao e. Sady mbola rahariva koa izany. Dia mankasitraka be dia be amin'ilay cadeau. Ok, je t'en prie. Ndao ary aloha e. Mbola handray olona koa io. Zay fa amin'ny WhatsApp tohizana ny resaka a. Indray ary ko. Tandremo ary tsy valianao eo ny message-ko an. Ndao ndao, ok. Ah, helika fotsiny fa tsy misy conscience professionnelle mihitsy izany raha vehivavy. Za ve ireny tonga aloha be e? Mbola tsy ato akory ary ny mahandroko. Table akaikin'ny varavarankely hoy izy. Mitazana eto nefa toa tsy misy toerana libre mihitsy. Hmm, aleo rangahy hanantona eny akaikikaiky eny aloha. Table 22 hono ilay izy. Ohatry, fa tsy ity ve ny table 22? Ohatray? Ohatray? To, inona koa ny ataon'ity aty? Tsy za ve no tokony hanontany hoe inona ny ataon'ity aty e? Hanimba sera aty indray nareo. Ty mihitsy ny tena manimba sera io ka, mahatsiravy-paty. Oay, oay, désolé hono, tsy nanaiky papa sy maman, hifonako indrindra re a. Raha tsy nokarobarobahanareo izao io mety mba zay no miaraka. Izao ny alehany rehefa tsy mahay gisitra ka. Izay nefa ny fanao fotoana voalohany taty. Mbola tao aorianako ndry e. Tokony tsy ho molamola faty tao ndry. Izao izy lasa sahiran-tsaina dia aleony tsy nandeha. Marenina eo ndry e. Tsy ho tiany ho za mihitsy izay ndry io. Be fialonana fotsiny tony. Dia lasa miprograman'olo lava ny simba. Mahatsiravina tsy. Ty paozinareo mihevi-tena hoe manja kosa izany an. Hatreto izy aloha mbola tsy niteny hoe itsy na itsy no tiako e. Samy mbola anaty compétition tsika roa zao. Tsy izay tia io mihitsy ny andeha hanindry anah azafady an. Mampite hamono betsy. Vonoy. Zao zao ny volan'olona perte fotsiny. Heverin'ity fa tsy ohatrinona ny laniko tamin'io? Asy e e, samy perte zao ry neny a. Ny compétition nefa mbola vao manomboka. Henjano tsara ny vata-pe. Sao koa ary nareo mihevitra hoe za rery ny ady ve? Aza adinoina ry kaly kalakaliana a. Dia mbola misy maro mbola tsy voatanisako an. Tiako io minantsanantsana mahatsiravina sy. Hum, aleo mipetraka dia hohanina ny kaly e. Bon appétit. Volako koa ve dia hoariko aty fotsiny. Ah. Fa mila ampatsahivina anareo ve ny marina e? Sao manko nareo ana tena tsy misy eo. Mihevi-tena hoe efa nahazo amboara manko Princesse Javotte a. Marina io aty a. Tsy hanimba ny image-ko aty imasom-bahoaka aty. Efa kenda. Eo aty manetry voninahitra miady an-tsehina eo fotsiny. Aleo koa zany hipetraka eto ko. Dia hohaniko koa ny any sakafoko. Dia akombona amin'izay ny vavanareo. Aty amintsika daholo ny mason'izao tontolo izao. Tsa, nefa ny make up efa mipoapoaka be. Hay sipa mpiady an-tsena betsy. Mitovy ihany tsika sy nareo zao ko. Tsy tokony hifandatsa mihitsy. Hoany ny hanina dia mangina ho an'ny vava mahatsiravina. Bon appétit ndry. Madame Hanitra, azafady kely ianao. Oui, monsieur le directeur. Ianao mametrapetraka a! Amin'io tonga dia tsy hita intsony avy eo. Efa iray volana ihany izay an! Naka congé kely aho. Nisy zavatra nomaniko izay e. Euh, du coup, tena désolé a, pour l'autre soir. Tsy nanaiky papa sy maman. Tsy misy azoko natao mihitsy. Tena tsy afa-niala aho e. Hum, tsy misy tsiny re a. Ilay izy fotsiny ne tokony mba rattrapena e. Sady ianao ity efa miverina miasa ihany. Hum, momba an'ilay rattrapage, ianao ve tia mijery cinéma? Ouh, ouais e! Tena tia be aho. Zao ary, misy zavatra omaniko kely. Mety amin'ny semaine ambony iny a, dia miara-mijery isika. Kay! Le izy aloha tsy handeha lavitra a. Aleo ato ato am-piasana ihany. Zao anefa, aza aparitaka aloha le resaka a. Aleo antsika sy ianao irery ihany. Secret antsika roa zany? Dia tena antsika sy ianao irery ve? Sa hoe tonga any indray dia mahita olona hafa any aho? Non, t'inquiète. Isika sy ianao ihany. Le tamin'iny anie samy niteny nareo e. Dia tsy hitako hoe iza no vonjena. Eny ary koa. Dia matoky anao aho izany an. Ok, vonjeo amin'izay ary ny asanao e. Lasa voatazoko ela be eto ianao. Ok ary e. Mazotoa ianao. Merci. Dia bonne continuation. Merci. Ato izany le salle. Hay kosa efa misy projection sy ny sisa ato ko. Aleo aho tonga dia hiditra e. Ohatry e, tsy misy afa-tsy seza anankiroa aloha ato. Izany hoe izay roa irery izany no hijery sinema ato. Maizimaizina amin'ilay itiavako azy tsara. Tiako ery izy izany. Tonga dia mandehana hozy fa tsy ela dia tonga any. Inona moa fa dia miandry anao ary mpanjaka ny foko. Aleo tonga dia haka toerana hipetraka aloha ka. Izay kosa kay, ary mba tsy ela an. Ah, aleo mba amboarina tsara aloha ny paozy ka. Lasa misavoritaka be. Eh, efa mba io kosa kay izy ko. Ary mba tsy nampiandry kosa izy tamin'ity indray mitoraka ity a. Ok aloha. Efa mety tsara ve re ny paoziko e? Aleo aloha alamina tsara ny tafitrano fa sao dia mikorotana ka. Ao e, efa mety izao. Aleo tonga dia hiditra amin'izay. Ah, tia tokoa eny. Tsy... Oay, ary toa mbola tia indray? Mbola tia indray? Ataovy maritra koa rangaha, mbola nareo ihany ve e? Fa ahoana koa ary izany ataon-dry Mandry izany e? Efa nifanarahana izao hoe izahay roa ihany. Nareo izany be felonana be dia tsy maintsy manisy sokatra foana. Sokatra sokatra inona e? Tortue. Mety misy tian'i Mandry hatongavana amin'izao. Nareo tsy mba mampiasa saina lavitra mihitsy a. Ah, leo be anareo le manao sisikomby izy dia izay no hitany solution e. Miarahaba anareo roa vavy aloha e! Tonga soa ato amin'ity salle de cinéma kelintsika ity. Mahazahoa toerana ary nareo. Hein? Tsy azoko mihitsy. Hum, petra fotsiny ry ty hono aloha. Dia ndao hipetraka zany fa nareo koa ohatran'ny danaka be. Ry mandry koa rangaha be fihetsiketsehana be tsy. Mety gaga nareo hoe inona no anton'izao fampiantsoana izao. Tsotra be le izy. Aleo asehoko an-tsary ny cinéma rehetra nataonareo. Izany hoe hijery ny cinéma be dia be nataonareo izany nareo. Andao ary dia mahazahoa fahafinaretana e! Loza ry ty a! Afa-baraka! Dia ahoana izany? Izany hoe nisy caméra cachée izany tato am-piasana hatrizay? Oh, niagy tsika sy ty! Dia ahoana io? Dia inona ry ty ny atao amin'izao a? Loza inona koa re ty e? Slay ty e! Mino ary izy roa vavy fa efa azonareo an-tsaina ny antony niantsoko anareo a. Oui, monsieur le directeur. Ny marina, tsy za aloha no tompon'antoka tamin'ireny a. I Hanitra no tena atidoha niketrika an'ireny. Oadray koa ty ndry. Kopaka isasahana ihany kambony iny. Samy nanao teo ihany dia eo ndry manala tena be eo fotsiny. Sao dia heverin-dry hoe rehefa mampiaka-peo ary ndry dia manana ny marina. Hita fa ndry nanajabaka tamin'ny reniko. Aza dia marary saina ry Fanamby a! Tsy misy olona bado eo akory ka ampiasoan-dry amin'izany. Mba mahaiza manaiky rehefa diso e! Ndry akia no efa nankahala an'i Kalina voalohany a! Ndry no be fialonana be taminy. Za mety nasian-dry be manaiky fotsiny dia nanaraka ny hadalan-dry. Humm be manaiky aloha be an'i dadabe anareo. Sh! Tsy hiteny koa ve ndry hoe mpamosavy ahy e, mpamorika? Raha ireny zava-bitan-dry ireny aloha dia tsy anjely mihitsy ny filazan-dreny. Ee, ok izay. Sao heverinareo handany andro aminareo eto ary aho? Tsy mila excuse avy aminareo koa aho. Ny fantatro dia izao. Miteraka fanafintohinana ho an'ny ankizy miasa ato amin'ny orinasako ny zavatra ataonareo. Tsy maintsy handray. Tena mifona re monsieur le directeur a! Mifona aminao. Ay akia any! Mangina hoa nareo! Aza manao izay hitabatabako nareo a! Bureau-ako ato fa tsy tsenan'ny sotry akory. Kivy amin'ilay comportement anareo aho. Na oviana ho vady dia aleo nareo alefako ihany. Mandehana mankany amin'ny bureau an'ny ressources humaines nareo. Efa nalefako any ny lettre de licenciement anareo. Andre kosa e! Ialako tsiny raha zao ataonareo zao no mitohy a! Marina mafy tsy hirodana ity orinasa ity a! Andre kosa monsieur le directeur, sao mba tsy rariny? Ny kary ve manao ny ataony dia ny saka no vao tapa-drambo? Tsy haiko hoe iza ny kary na iza ny saka. Tsy te hahalala koa aho en fait e! Amiko rehefa mitondra rivotra maloto ho an'ny tontolon'ny asa dia tsy ilaiko. Hiasa no aleha aty dia tokony izay ihany no ao an-tsaina. Matoa nareo mahavita an'ireny dia ambanin-javatra tanteraka aminareo izany asa izany. Mamindra fo aminay re tompoko ô! Tena ilaiko be anie ity asa ity e! Ho aiza ny tany Raha alehako raha. zava-dehibe taminao ny asanao a! Tsy nisaina an'ireny akory ianao. Haiko tsara hoe tia ny kapoakam-barinareo. Tsy adala aho akory. Rehefa mandinika ny acte nataonareo kosa anefa dia humm! Aleo isika mifampitsodrano. Amin'izay koa mba misy lesona ho an'ny hafa izao e! Dia tsy mba misy sazy moramora kosa ve monsieur le directeur? Tena hoe, tena hoe fandroahana mihitsy ve? Tsy raha latsaka anie teo, tsy nisy zavatra very koa e! Mety hisy anefa raha mitohitohy izao. Mba hainareo moa hoe niditra hopitaly mihitsy Mademoiselle Kalina noho ny fahandratrana nataonareo azy? Efa tratranay ilay olona nokaramainareo hanendaka sy hamono azy. Tena tonga hatramin'izany ny acte nataonareo. Sao heverinareo ho tany tsy tan-dalàna ny eto ka mitovy amin'ny mamono poulet de chair ny mamono olona. Tena ifonana re tompoko. Tsy hamerina intsony izay. Ry miangavy monsieur le directeur mba aza roahana re izay a. Ho aiza ny tany alehako marina e. Tokony mba nisaina kely ny asianareo ny tongotrareo nareo vao nanao an'ireny e. Tsy misy azoko atao anareo tsony. Miandry anareo ny ao amin'ny ressources humaines. Za koa mbola manana ny asako. Dia tsy misy azonao atao tsony ve tompoko? Tena hoe voaroaka ve izany zahay? Hay ianao ity mahay miresaka mora ihany e. Aleo zay aloha e. Miala tsiny aho. Trop be le nataonareo. Mirary soa anareo. Ndao amizay nareo ry vavy. Loza ity marina. Iza izany no ho avy haka anao eo avy eo? Dada sy Neny ihany ka. Mbola nisy zavatra nifinjen-dry zareo kely fotsiny. Amin'ny roa tolakandro any any zareo miverina eto. Tonga dia go zay a. Hitako moa ny entana no efa milamindamina ery ko. Efa maika hody be izao ndry a. Ko lehibe eo an'le matory fotsiny aho Monsieur Tantely a. Tsy ok za ve efa zatra miasa sy manao zavatra fa tsy à l'aise mihitsy aho amle matory be eto fotsiny. Aza mampiomehy koa e. Marina izany. Sady ny asan-dry ao efa mivangongo be a. Ay! Tsy ampy olona mihitsy isika amin'izao. Ze za irery koa ve no tsy eo dia hoe tsy ampy olona koa hozy ianao e. Ianao mahery miasa be no tsy aoko. Hitany be ange ny fahabanganao e. Dia nandefa olona roa koa tsika vao haingana. Mandefa olona ahoana koa? Nga tsy nitantaranao an'izany Mahandry tamin'izy taty omaly ka? Hum, tsy niresaka an'izany izy ka. Hitan-dry e. Nanomboka tamin-dry nitantara an'ireny gafigafy maro natao tamin-dry ireny a. Dia nanapa-kevitra izaho sy Mahandry hoe haka mesure mafimafy amin'izay. Hum? Tena hoe nareo sy Mahandry mihitsy ve? Ka tsy afaka manao n'inon'inona aho raha tsy mahazo accord avy any aminy tsinona ko. Hum, dia inona izany ilay nataonareo tamin'izany ka? Nanomboka nanisy caméra cachée zay. Zany? Avy eo an, nanarama olona koa zay hanara-maso azy roa vavy. Dia nanahoana ny tohiny? Tratra ve ny mpanao ratsy? Tra-tehaka tokoa moa izany ko. Izany? Tezitra mafy mihitsy Mandry. Izay no nahatonga azy nanapa-kevitra dia handroaka azy roa vavy avy hatrany. Han? Voaroaka? Ny rehetra hozy Mandry tatiko ihany fa saingy trop be kosa hoy izy ilay farany teo. Tena mihatra aman'aina mihitsy ve? Tsy afaka leferiko intsony izao. Nalahelo mafy anao izy dia nanapa-kevitra. Dia nalefa izy roa vavy. An? Tsy hiandry aina latsaka hozy vao hanapa-kevitra. Tena nalahelo be anao mihitsy akia izy tamin'ireny e. Saika nafoiny hono ilay ho malalany. Aza mahasosotra eo koa aloha ry Monsieur Tantely a! Ka marina izany ko! Enfin tsy hoe faly amin'ny fahavoazan'ny hafa akory saingy Mendrika ho azy roa vavy kosa aloha izany raha izay ny zavatra vitany e! I Hanitra aloha tena nitalao mafy mihitsy e! Saingy tsy nanaiky mihitsy Mahandry. Mety hanita-tsaina nareo izy ka mety hahavita zavatra tsy ampiheverana. Tena marina. Na za koa ary anie tena leo sy tofoka total mihitsy e! Tsy misy tany iainako izy roa vavy. Tsy mitsahatra manakorontana sy mila vanona foana amin'ny zavatra tsisy dikany. Tsy afeniko anao Monsieur Tantely fa efa niteny dada sy neny hoe vao mivoaka eto aho dia hametra-pialana aminareo, tsy miasa intsony dia miala izany no dikany. Tsy mahazo miasa any intsony hono za. Enfin! Bon débarras. Ho lasan'ireny anie ny loza rehetra. Mba afaka miaina sy miasa an-kalalana amin'izay aho amin'izao ko. Zay anie ho ahy e! Olona roa ve no natao hanemba sy hanakorontana ny fiarahamonin'ny orinasa e? Marina loatra. Me ahy eto. Fa misy inona akia? Tao ny fanamby niady be tamiko a. Tena nanao vava be izy tamin'izay. Fa resaka inona koa izao izany e? Misy fotoana izy mijery ahy dia misisika manontany hoe inona hono ny ataoko amin'ny tarehako no madio sy mandina be ny tarehako. Dia navaliko hoe tsy misy hozy ahako sady namaly an'avona aho tamin'izay. Tezitra be izy tamin'izay dia nanao vava. Dia ny fialan'ny tanana anie za e. Tena hoe ny fialany mihitsy ve? Zany mihitsy e. Tena saha ratsy mihitsy ireny sipa ireny a. Badenina kely mihitsy aho tamin'izay Monsieur Tantely a. Tsy hitako intsony izay natao sy notenenina. Lasa nitsoaka tany amin'ny biraoko moa fa inona moa no hataoko eo? Ndre koa manaiky adalaina tamin'izany ko. Naninona koa raha novaliana hoe taina koa no nataoko tamin'io e. Taina koa ilay mbola tsy vaky masoandro ireny hoe amin'izay fay tsara kala. Taina koa mihitsy ve? Izy koa ve dia hino an'izany hozy Monsieur Tantely e? Mino iny! Zavatr'olona marary saina be nge iny e! Aiza koa? Ry remarque-ko an, raha misy ankizy manao zavatra vaovao iray ao, ny ampitson'iny ihany an, na ny herin'iny dia manana mitovy amin'iny koa izy. Zany? Tsy manaiky gisitra zany mihitsy e. Lasa maka leo be indray. Ny farany aho dia tsy nanao zavatra vaovao intsony rehefa handeha hiasa. Leo be aho. Ny farany aza moa lasa tsy motivé intsony ny asa. Dia tsy azoko hatramin'izao anie hoe inona marina ny antony ianonan-dry zareo an'ahy. Tena mialona an'ahy anie ry zareo e. Ny antony tena ankalain-dry zareo an'ahy dia tsy fantatro, tena tsy haiko. Mazava be nge zany e. Inona? Resaka mahandriko inona moa? Izay sy mandry angaha moa miaraka akory e? Hum, tena tsy azoko ilay izy. Sa hoe fialonana be fotsiny tsotra izao? Ny fialonana efa ao ihany e. Dia ianao le mahazo avara-patina be amin'ny mahandro koa. Hum? Tsy zakan-dry zareo mihitsy ange hoe ianao no tia mahandro kokoa e. Hum, marary saina marina. Aiza koa aza aho izay tia ny mahandro kokoa eo? Ianao ara no tena tianiko. Aza mamorona eo koa aloha Monsieur Tantely a! Marary ange izany e! Mahasosotra. Aleo fa asaiko teneniny anao amin'izay ilay izy rehefa mivoaka ato ianao ka. Le inona izao izany? Zay fotsiny e! Inona e? Za marina angamba akia handeha amin'izay ka. Mbola misy programa kely ho vonjeko izay mantsy. Manova resaka vetivety teo koa le Monsieur Tantely ity a! Eh kosa dia efa misy fotoana kely an! Andeha hamonjy rencard an! Efa nahita an'ity moa ny olona dia ilaozana ny namana ko. Maty koa ianao a! Hita fa zany. Iza ary ny sipa anaovako rencard eo aminao ka? Asa! Ianao tsy mety sady efa lasa mahandry. Lasa mahandry aiza koa fa mahasosotra. Maty nitsonga eto aho nefa rany. Aleo aho handeha amin'izay ka. Ilaoza kely aloha ianao. Eny ary ko. Misaotra betsaka nahafoy fotoana. Nanampy sy nanohana ahy foana koa tamin'ireny fotoan-tsarotra ireny koa ianao Monsieur Tantely dia mankasitraka. Tsisy isaorana akia ny amin'izany a. Raha tsy teo ianao dia mety mbola tsy nivaha izao olana mahazo anah izao, tena marina e. Tsy misy manana ny ampy ange e, fa sambatra kosa izay mahay mifanampy. Izay aloha e. Mahandro koa tena nanao be tamin'ireny a. Dia mba ampitanao any koa izany fisaorako izany an. Eny ary e, mirary soa sy fahasalamana ho anao. Miandra-pihaona fa mifampiantso eo ihany e. Io, mankasitraka Monsieur Tantely a. Mankasitraka anao be dia be aloha tonga amin'ilay fotoana androany. Efa nanahy be aho hoe tsy ho avy ianao a. Na izaho kosa dia hoe tsy ho avy e. Ny mpitondra ao amin'ny orinasa iasako kosa ve manasa ahy dia tsy ho avy aho e. Mhm. Tsy izany kosa aho e. Hum, eny arako. Kalina. Hum? Raha mety aminao dia aleo tsy asiana elanelana goavana be intsony eo amintsika. Lasa sadaikatra be aho mantsy miresaka. Marina mafy raha ho voalazako izay tokony ho teneniko. Matahotra anao aho. Mampime ahy koa ianao. Matahotra ahoana ianao? Ka misy bitsiky ny foko izay tiako hambara aminao. Hmm? Dia raha fanelinelina be toy izany isika dia mampatahotra ny manambara azy. Eny ary e, ezaky ny hiaina akaikikaiky anao aho. Eto ary izato bitsiky ny fonao ramose kely. Kaliana kosa rangahy manadrohadro a! Hay, asivo koa. May mahandro koa izany. Teneno moa fa aza be suspense be koa e. Hum. Ahoana ary no hanombohako azy e? Hum, zao Kalina. Ahoana mantsy? Tia anao aho. An? Saingy tsy sangisangy izany na koa hoe sain-jaza mahoroka. Maninona? Za no hoa tiako ianao. Tena matotra be aho sady vonona ny hiara-dalana sy hifampitantana aminao eo amin'ny fiainako rehetrarehetra. Dia ahoana izy roa vavy raha izany ka? Sika sy ianao no miresaka ko. Olona tsy hita gauche tsy hita droite ary no ampidirinao amin'izany. Ianao ity raha mba hiala ila anie. Hum! Maka toky tsara kosa ary Mahantra a! Olona toa anao izao ve dia tena hoe izaho no tiavinao? Nahoana kosa ianao no tsy mendrika ho tiavina e? Anananao ny fahatsoram-po, anananao ny fahatsaran-tarehy amam-bika, izany hoe anjely latsaka an-tany no tiako a! Aza dokafana be koa sao dia sendra mitrifana eo a! Ary angaha moa ianao tsy efa manana olon-tiana avy any an-dafy ka? Sa diso ve aho? Hay izy efa naka renseignement momba ahy a! Mba misy fanantenana ihany izany lahy ry Mahandry. Ah, ok aloha e. Malaza be tao am-piasana anie izany e. Ianao anie tao tena hoe star ny fetra e. Donc, tsy maintsy hanazava aho izany. Azavao. Tsy diso aloha izany e. Nanana olon-tiana avy any ivelany tokoa aho, Amerikana izy. Saingy tsy nety tamin'i papa sy maman hoe tsy gasy no miaraka amiko. Ho gasy ianao ko. Efa ho efa-bolana teo izay no nisaraka. Hay! Mampalahelo koa izany tantaranareo izany raha izany ko. Efa avalony ihany izany ka. Efa vita ny anay. Bon, tsy hifandrisarisa be eto akory tsika ry Mandry a. Aleo anao tsy hampifilafilao koa. Na za kosa ange mba tena babonao ny foko e. Oe! Tena marina? Marina izany ko. Tena hoe eny a! Oe! Mandry ô! Ary aza mitabataba be. Andry akaky io. Jereo aty amintsika daholo ny mason'izao tontolo izao. Tsy maninona izany e! Nanaiky ahy izy re olona! Oka Nanaiky ahy izy e! Mifankatia izay manomboka androany. Oka! Faly aho! Tena faly aho e! Kaky o! Mahandry a! Inona ary ity? Mahakamo koa ianao o! Aa! Tsy maninona izany ka! Tsy maninona akia izany a! Mangina hoa! Tiako ho ren'izao tontolo izao hoe tena tiako ianao! Tena tiako e! Kely Hanitra, tsa, mody mitapy be eo ty. Eo dia mody tsy mahita be fotsiny, mampiomehy be ty. Hay ve kiala fanamby e! Ary nareo akia dia tsy hiova mihitsy ka! Huh! Inona ny vaovao aloha e? Ary aiza izao kala miasa? Oadray, fa hiova ahoana koa moa e an? Za akia izao, hum, tsy miasa intsony aho. An? Miaraka amin'i Papa Saosy be izay aho. Maninona? Ka izy no mahavita ny fiainako dia zay ko. Ary ndry aloha manao inona e an? Ndry! Toa lasa rodana be ry ty a! Jerena e, tsy miova mihitsy akia nareo. Ty io ve tsy leo manenjika olona e? An? Izany fanenjehan'olona izany ihany no nahavoa antsika ohatran'izao ko mbola manao Iza ihany. milaza amin-dry hoe voa e an? Ndry no manaiky ho voa eo ka, fanamby indray an, tsy mahadin-draha ela. Eny akia, mety akia izany an. Fa hitako metimety mihitsy aloha nareo amin'izao e. Tena tsy voa marina. Ary efa henon'i Kala angaha hoe natao mariage mipoapoaka be anie hono Mandry sy Kalina e? Hum, mbola tsy henoko aloha izany e. Sh, en plus akia tsy mahaliana intsony koa izany ah. Tena leo be mihitsy aho miditra amin'ny fiainan'ny olona. Aleoko iny ihany hilomanosako sy hifotorako tsara. Ty koa lasa be moral be tsy. Aa, tena fay ary fanamby ah. Tena nandraisako lesona be dia be mihitsy ireny zavatra ireny. Heverin-dry fa mora tamiko angaha ny nahita asa taorianan'ireny e. Hum? Za koa akia efa nifona tamin'i Kalina. Tsy vitako intsony ilay manenjy koa. Aleo ny adim-piainana no enjehiko. Miaiky an'ity koa aho izay an. Dia ndry io izany amin'izao aiza no miasa ka an? Sa omeko papa saosy ve ndry e misy an ndry ty a? Aa! Za ry kala efa manambady a! Tsy mila an'izany aho. Aa, ampy ahy akia ny vadiko a! Ary izy kay nanambady moramora tao dia tsy niteniteny an! Izay koa anie akia tsy mipetraka eto e! Hey, fa aiza akia? Any Toamasina izay no mipetraka ko. Nandalo nitsidika fianakaviana fotsiny ahita an-dry io. Amin'ny sabotsy ary izay izao dia efa miverina hodiko. Hum, rehefa hanao vacances any izany izay dia any aminareo no mamantana an! O retsy a! Inona e? Papa Sôsy koa ve kia dia tsy hahofy hotely amin-dry a? An? Hotely be dia be ao Toamasina ireo. Tena hoe any amin'ny olona mihitsy ve ny hamantana? Ataovy maharitra tsara akia ry Fanamby a! Aa, lozako ndry aloha ka! Maika hamonjy fotoana aman'olona aho. Eny akia, zay ry fa velomy ndry e! Mirary soa an-dry kia za a! Ok, veloma retsy a! Hum. Ry Fanamby toa moa izany dia tsy fain-draha mihitsy amin'ny fiainana a! Efa saika nahita ny maizina taloha, tsy mbola manova famindra ihany. Tsy sasatry ny manenjikola dia avy eo manambony tena. Eh! Asa izany aloha fa tsy hay e! Efa nataoko tarigetra lehibe eo amin'ny fiainako ny tsy hiditra sy hangarongarona fiainan'olona intsony. Aleo ny an'ny tena no imasohana e! Sady tsy diso mihitsy ilay fitenenana hoe ny mpanenjika toujours afara. Aleo miezaka mba ho enjehana indray e! Eh, c'est ty redirediko e! Mpanenjika? Tsa! Asa soratr'i Njarasoa Mioralalaina Patricia. Ireo hamelona ny tantara. Tiana, Daniela, Niony. Jacques S, Alain.